ir jau ļoti buvau. Mandidina ny fanomanana ny fifidianana fiodinana faharoa. Telo andro sisa no ananany ireo kandida roa, Andrajoelina sy Marika Ravalomanana. Entina andresena lahatra faran'ireo olom-pirenena. Andrasana rahampitso ihany koa ny ady hevitra faharoa ho an'ireo kandida roa ireo. Indro ary entina aminao ao anatin'ny IBC News ireo afe-potoana mialoha sy aorian'ny fifidianana. Eo amin'ny lafim-baovaon'ny toekarena, mbola malalaka ny sehatry ny fiompiana akofaka nanofo sy atody. Mbola napetraka nefa ny tsy fifehezan'ny mpiompin'ny teknika fa aiza manao amin'ny fiompiana. Eo ny aretina mpahazony akoho sy ny fahalafosan'ny sakafony. Ny vanim-potoana toy izao no tena miakatra ny filana eo amin'ny tsena. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena mpanao gazety miisa 24 no ametraka fitoriana noho ny fikasihan-tanana sy ny fandrahoana nataon'ny mpitandro filaminana azy ireo. Misy ihany koa ny fitoriana noho ny fanaovan'ireo mpitandro filaminana tsinotsinona ireo mpanao fietsiketsehana ao anatin'ny gilet jaune. Sabotsy sy ariva 15 desambra taona 2020 sy 2000 manatsitra ny arahaba tsopikilasy tompoko vavy ary faly ny tenako manasanao ampanajana hiaraka aminay hatramin'ny farany atao anatin'ny vavao. Ny fampielezan-kevitra avy hatrany no entsika nokafana ny vavao ho tany amin'ny faritra Sofia Amoromanihy ary Boeny no safidinin'ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo Andrajoelina nanatanterahana ny fitetezam-paritra ny aonany tamin'ireo mpanaradi azy androany. Tamin'ireo toerana nandalovany ity kandida ity rehetra androany dia tsapa fa miandrandra azy ireo mponina any an-toerana tamin'ny fitafana mivantana nataon'ny kandida laharana telo ambin'ny folo tamin'izy ireo kosa dia velo taraina amin'ny tsy fandriam-pahalemana ireo mponina any an-toerana ireo. Nanome toky azy ireo kosa ny kandida Andrajoelina farany tena no lano filo eo dia ao anatin'ny fotoana fohy monja no hanavotany indray ny firenena. Fanadihadiny tsy ela Randriamaro sy Rova Randriamiangosao. Tapor Percy, Mandritsara, Mahajanga ary ny tany ambony Rimisitra no toerana nandalovan'ny kandida laharina fahatelo ambin'ny folo androany. Fotoana iray nahafahany ny fampiresaka mivantana tamin'ireo mponina any amin'ireo toerana ireo. Ho an'ny tany ambony Rimisitra manokana, komina iray mandrafitra ny faritra Moromanihy dia manjary miraviravy tanana amin'ny asa fanao ny andavanandro ny mponina. Ireto farany izay mifototra amin'ny fambolena sy fiompiana ary ny asa tanana. Amay izay olan'ny mponina izay kosa ny vinanasa ny kandida Andrajoelina. Natinareo fantatra fa tsy sahatsiampy ny mpitandro ny filaminana, noho izany dia ametraka sampana manokana hiaro ny vahoaka, hiaro ny fananana, fa indrindra ampiena ny alaka sy ny asandala. Ametraka unité spéciale na sampana manokana, misy maramila maro, misy gendarme maro anaovana trano eto am-tanàna. Ka rehefa miantso ianareo hoe misy dahalo manafika aty na misy mpamaky trano aty, afaka 30 minitra farafahaelany a, dia tsy maintsy miaro anareo a, mamonjy anareo a ny mpitandro ny filaminana. Zany ekena tatekena dia zao no ataotsika hoamafisina ny dina, hoamafisina ny dina, ary io a dia ho ataotsika manaraka ny lalàna amin'izay fantatra daholo ny totakely sy ny ratsikely ny datso ny fahavalo a, tsy maintsy aringatsika. Ekena tatekena. Ho fanampiana ny fampitomboana ny vokatra ireo an-tantsaha dia nampanantena ny kandida laharina fahatelo ambin'ny folo farany tena no tonga amin'ny fitondrana dia ho amiraina ny fanomezana titra anatany ho an'ireo tantsaha ahafahan'izy ireo mampitombo ny asa fambolena taona. Ankoatr'izay dia nanao velo rano tamin'ireo tantsaha ihany koa ny tenany fa hitady vahaolana sy hitondra ny anjara birikiny amin'ny fanampiana ireo tantsaha amin'ny fanampiana azy ireo. Fatra fa mijaly jesika
tena ho marina za tsimaro de zona totika anaoa ornasa lebea izay amokatra zezika de mba hinatsika vidiny zezika de mba homena zezika amin'ny vidiny mora ny tatsaketsaketa toko lasoko vavy de tena tateke Wani kandida larana fadima mropulu andria matumu marika ravala manana kusa Jefen ipu katateja kani kianza ni mamasi nanjwani Tuwele nanu safdin ni kandida larana fadima mropulu Yona natamni ropa nuwanazi ito mnifarcha analamanka Tsapatamni zavansi utene tuwele faisa ni kandida mamba uka ni kandida larana fadima mropulu Ama mbul awanatin niftona nifampeleza kifchasmu Tiftona yankyu na fan ni kandida nandesla atero pumbazi fidiny larana fadimy amin'ny 20 tselarandria marsy andry rarmanana no mitasitra an'izay favaon'izay namaliny antsony kandida marika ravalomanana ireo pombazy androany dia tsy mahamasina ireto farany izay nilaza sanana mafy fa ity kandida ity ihany no afaka nalalan'i Madagasikara ao anatin'izao fahasahiranana sy fanatrana lalina izao gasy a efa elabe ny resy lahatra zay moa zany efa mpitolona atao magrohatra amin'izay tena nitaky ny iverina ny data hoe data mody zay no tanjinay mpitolona sy ny mpanadian'ny data zanaky data dia resy lahatra zay satria le programmanasany data zany anatin'la mapy de madagasikara mpianasa na hoe madagasikara action planina dia le hoe manifesto zany dia inony io toka fanomezatoka menan'la vahoaka malagasy dia anisany maharesy lahatra anay zany zanaky data le programma anasany sa de ny programmany data maharesy lahatra de ny programma le manifesto tonga amin'nykiondalana iantoka ny fampandrosoana sy fampivoarana ny firenena dia ny fifidianana isika ka tokony ahisafidy tsara sy ahay anavaka ny ratsy amin'ny tsara hoy ny kandida marika ravalomanana nifanoka tamin'ny fanomezana toromarika ny olom-pirenena andrayanjara amin'ny fifidianana sy ny fanarany maso ny zotry ny fifidianana ny lahateniny sahihatra amin'ny farany kazakivy never give up kandoalo ny mpiaramonina ny manana ny namana ary ny avana mba ho tonga marobe ifidy amin'ny alarobi ho avy zao a laharana fa dimy amby roapolo a marika ravalomanana amin'ny alim-pifidianana dia afa isika mba hiampina ny bureau de vote fa tsy kely lalana ny mpanao ratsy raha misy zavatra afahafa dia atsoy avy an-trano ny tompony andraikitra aoka koa nefa isika tsy ho lasaka ao anatin'ny velam-panika atao amin'ny mpiantsy ka hiteraka korotana hiena amin'ireny bureau fandatsam-bato ireny ka mety hitarika amin'ny fanafanana amin'ny vato satria izay mihitsy ho tena tanjony izy ireny fankoatr'izay dia tsy nanao ambanin-javatra ny vinana azy entiny ampandrosoana ny firenena ihany koa ny tenany ka teo anatrehan'ireo mpombazy marobe teny mamasina no nanaovan'ny fanambiny amin'ny anantanterahiny ny tetika savoarakitra ao anatin'ny manifesto raha toa ka ny tenany no tonga amin'ny fitondrana aoriany ny fifidianana amin'ny 5/10 ny volana desambra napetra ny olo ara-pamiana amin'izany ny tsy maintsy anantanterahina ny fampiavanam-pirenena tena izy irosoana mankany amin'ny fanorenana ifotony ny fandriam-pahalemana indrindra ny fampidirana ny zazany an-tsekoly sy ny tantsoroka ho an'ny tantsaha tena anavitra an'ity firenena ity isika tena anao arak'izay traitra tsy hitaraitana mepaka ary tsy kosomasotsika fa ataontsika izanarenana an'ity hitako zao fa tena miraina ao anatin'ny fotoana firy malagasy koa tokony meko anareo fa ao anatin'ny zato any fotsiny ao anatin'ny zato any fotsiny dia ataontsika misy zavatra misokantana vita eto amin'ity firenena ity fandriam-pahalemana fanamboarana zay lalana sima fijerevana ny fianaran'ny ankizy fanampiana ny tantsaha fampitomboana ny vokatra vokary izy ireo a ankoatra ny tetsy amin'ny kianjabe ny mamasina dia isan'ny toerana nandalovan'ny kandida larina fadimy amin'ny 20 androany ihany koa ny tany mahintsy sy atsirabe toerana miisa sy 5/7 kosa no nambara ny fananantanterahina izay fitetezam-paritra izay hatramin'ny fiandohany ny fampielezan-kevitra zay
Eo amin'ny lafiny politika mbola mitoetra ny fampelezan-kevitr'ireo kandida roa hiatrika ny fifidianana filoham-pirenena, fiodinana faharoa sy ny fampahafantarana isan-karazany. Na efa misy aza ny fampahafantarana ataon'ireo kandida ny momba ny fifidianana dia efa manao ny ezaka momba izany ihany koa ny eo anivon'ny SNI. Arak'izany dia ampahafantarina aminao. Misimisy ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny tety andro momba n'izay fifidianana izay hiarahana amin'ny Mikaela Ramarolahy. Andro sisa no isaina dia ho tanterahana ny fifidianana filoham-pirenena. Mbola mafana ny fampielezan-kevitra ataon'ireo kandida roa dia ny Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana izay hiatrika ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Samy mampiasa ny fahefana ananany avy izy ireo amin'ny fampahafantarana ny momba azy sy ny vina entiny. Mbola hisy moa ny fionana faharoa na ny deba ho atao amin'ny TVM ny Rapitso alahady fa 15 ny volana Desambra, anoizana izay fampahafantarana sy ny fahaizana ananan'izy ireo izay. Fionana izay farany alohan'ny fanatanterahana ny fifidianana ho filoham-pirenena ny Alarobia fa 15 ny volana Desambra. Araka ny tetiandro ny SNI dia mifarana ny aliny fa 17 ny volana Desambra izao ny fampielezan-kevitra. Ny 18 Desambra no nametrahana ny hoe silence elektoral, izany hoe tsy misy endrika fampielezan-kevitra mitranga intsony. Araka ny didy aman-dalàna dia ny fandefasana ireo vokatra isaky ny biraom-pifidianana eny amin'ny SRMV dia ny 20 Desambra hatramin'ny 24 Desambra. Andrasana hatramin'ny 26 Desambra hatramin'ny 1 Janoary 2022 kosa ny vokatra vonjimaiky avy amin'ny SNI. Ny 1 Janoary hatramin'ny 7 Janoary 2022 ny fanambarana ofisialy ny vokatra avy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana na ny HCC. Saingy raha tsy ahivana, ny 7 Desambra lasa teo dia nilazany teo anivon'ny HCC fa tsy mbola voafaritra mazava ny daty tena mohany vokatra ofisialy amin'ity fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa ity. Fa efa mipetraka avokoa ny lamma sy ny paikady rehetra amin'ny fitandrona ny filaminana amin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa. Mbola namafisy ny prime ministra lehiben'ny governemanta nandritra ny fionan'ny governemanta sy ny solomamahoaka Omaly ny fanamafisina ny filaminana mialoha mandritra ary aoriany ny fifidianana mba hisiny mangarahara sy tsisiny ny korotana amin'ny fanatanterahana izay fifidianana filoham-pirenena izay moa zany no antony. Fanazavana fanampiny hoentiny Andriamatoa prime ministra Saint-Christian. Misy koa ny afantsika manampy, fanampy ao amin'ny sotram-pifidianana amin'izao fotoana izao, indrindra aloha mandritra aorianan'ny fifidianana. Efa mipetraka daholo ny lamina mahakasika an'izany ka ataoko fa ohatra ny nanaovantsika ny fiodinana volontaire dia manatevina an'izany foana izay anantsika amin'izao fiodinana faharoa izao. Fa toy ny ilay fandalovana ilay volavolan-dalàna mifehy tetibola 15/2 na ny LFI tsy nekeniny teo anivon'ny Antony Mirandola ny fanovana sasany nataon'ny solomavimahoaka tao amin'ny LFI taorian'ny fandalovana izany teny amin'ny Antony Mirampirenena. Ohatra tamin'izany ny tsy fanekena ny fampiakarana ny tetibola eo anivon'ny CLD na ny any amin'ireo commune ny volandoavana ny karaman'ireo agent communautaire de nutrition na ny ONN ny tsy fanekena ny fampitomboana ny vola eny amin'ny Antony Mirampirenena fa tokony alefa any amin'ireo faritra 20 manoloana izay dia tsy nisy intsony ny fotoana andiniana izany eny amin'ny Antony Mirampirenena noho ny fataperan'ny fitaom-pivoriana faharoa an'ireo solomavimahoaka. Lalana hafa no mety isiny ny fanovana izay volavolan-dalàna izay raha ny fanazavan'ny solomavimahoaka. Fanazavana fanampiny. Manoloana an'izay zany dia zao ny fandehana. Raha ohatra ka tsisy tsony ny fandiniana ty amin'ny Antony Mirampirenena dia tsy maintsy voie d'ordonnance zany. Zany hoe raisinao filakevitry ministra zany a misy didi tsy volana momba ny olalàna ny momba ny tetibola io na alefa any amin'ny HCC izy a dia ny HCC no mitranché azy ka izay tsy maintsy zay ny fandehan'ilay izy satria raha ny fotoana zany a tsisy fotoana raha ihany tsy fivoriana tsy ara-potoana mety tsy possible tsony zany amin'izao fotoana izao satria eo ny fifidianana zay atrehantsika fa 15 ny volana Desambra dia tsy maintsy zany a ordonnance zay zany ny afahany misy ary zany dia misy krizy a mitoana ho avy. Dia iny vaovao iny koa ny setotsika vetivetsika ato anatin'ireto dokam-barotra ireto.
Panangana fatspanjava isik. Anatsara ni fiena no idad. Tunga ni ftoni, ifidiana no ni panangan. Yanoku, e fauna did no. Sarubid ni safid no. Ajuv ni safid no. Tisandaina vula ni safid no. Siva beful décembre, marcara valmanan. Fidik, fiditsik, la hara na fadimambropul. Mizuru miaka kamnoa. Mizuru uvaulana wanfirenenao. Mizuru upiaro malagasy. Upiaro nitandaza. Ufloupirenen aptambatan voka malagasy iray manontolo. Ufloupirenen mentika nisafidinao ao ametraka an'i Madagasikara io amin'ny toerana tokony hisy azy. Ary horehareny malagasy rehetra tsakanava. Fidio Andra Joelina, kandida larana fahatelo amby folo fa ny fitiavana ny lehibe indrindra. Ankasitra nafeny anao tsy misaraka aminay atao anatin'ny fotoana ny vaovao atrandry miaro mitoy ihany koa ny vaovao antsika ny taona 2020 iova endrika ny pasipaoro ho an'ireo firenena mikambana ao anatin'ny vondrona afrikana. Mba hanamorana ny fivezivezen'ireo teratany manerana ny afrika no antony izany sy hanatsarana ny fanaramaso ihany koa dia hisy ny fanamboarana ny pasipaoro iraisana, ny fivoriana tsara-potoana no tanterahan'ireo komite teknika manokana misahana ny mpifindramonina. Ny mpitsopinenana sy ireo mpivezivezy eto Afrika ny volana novembra lasa teo no namolavolana izany. Tany Guinée Equatoriale no nanatanterahana ny fivoriana ary firenena misa 70 no nandray anjara ary anisan'izany Madagasikara. Efa lany tamin'ny fivoriana ny vondrona afrikana fa anamboatra pasipaoro iraisana ireo mpikambana ao aminy. Tsy natao an'ireo mpitsopinenana nefa io pasipaoro io, toy iza kosa ny endriny, miloko mena ny an'ireo diplomaty, manga ho an'ny mpiasam-panjakana, maintsy kosa ho an'ny pasipaoro tsotra. Mariana Faolaniana amin'ny fivoriana ara-potoana manaraka ny vondrona afrikana ny fampiarana izany ary atao mifanaraka amin'ny lalàna mifehy firenena tsirairay avy ny fanamboarana azy. Biometrika ihany koa ary mifanaraka naraka amin'ny fenitry ny OACI na ny Organisation de l'Aviation Civile Internationale. Eo amin'ny lafim-bavao sosialy tsy ampitanora mpilatsaka antsitrapo tonga saina amin'ny fampandrosoana i Madagasikara, azo ampiasaina hitondrana fivoaratena, fivoaratsaina ary fanovana ny fiarahamonina ny tanora mirotsaka antsitrapo. Tsy sandaina vola fa ny anarana traikefa bebe kokoa hatrany no tanjona. Maro ireo fikambanana no mijoro ka miantso ny tanora irotsaka anampy amin'ny fampandrosoana ny eny fotony sy ny manodidina azy. Ravorazafy Mahenina sy Rova ny rehetra dia very no mpilatsaka ny sitrapo avokoa na mamboly azo izy na manampy ny mpiarabelona manome akanjo sy sakafo na koa manolotra sosikevitra fotsiny aza. Fikambanana maro no mitsangana anentana ny tanora ary indrindra mpandray anjara azy ireny amin'ny asa atao eny anivon'ny fiarahamonina. Ahitana taratra izany ny vanim-potoanan'ny rivo-doza. Ahitana taratra izany ohatra ny vanim-potoanan'ny rivo-doza. Misy ny olona izay mitondra fanampiana ho androtrabona amin'izao akatoky ny fifidianan'izao ihany koa mirotsaka anaramaso maimaimpoana ny fizotrana izany ny tanora sasanysasany. Misy ireo membre actif zany a ho formenay dia avy eo zahay a mandefa an'ireo ankizy ireo a amina institut na sekoly a ohatra hoe resaka fanatsarana ny fampianarana zao ohatra hoe fampianarana ny fiteny teny anglais, teny frantsay, teny allemand, misy teny allemand koa, dia fampianarana ny ankizy alala fomba, zany hoe civisme zany. Zany zao a dia misy koa zao ny hoe projet hoe anatsara ny resaka fomba fampitana fampitana ny fahalalana zany ohatra hoe fampitana ny matematika zao bachelier na bachelier miakatra zany ka te hanao an'izany hoe asa tsitrapo hoe tena mba ho fampandrosoana ny manodidina eo aminy sy ny hoe firenena mihitsy moa. Vitsa nefa no mahasamijoro sy manolo tena ho fanampiana ny hafa raha eto amintsika mifanohitra amin'izay kosa ny zava-misy any amin'ny tany mandroso. Ny tombony hoe a long terme zany a vitsy kely, tena vitsy kely ny mpianatra hoe indrindra fa diplômé a manana
expérience. Tena hoe expérience eo amin'ny fiainana. Fa tsy hoe akory hoe mahay an-tsoratra fotsiny. Fa tena na ny fomba ary a tsy haina. Resaka fahalalam-pomba zany resahako. Resaka civisme. De rehefa manao an'io bénévolat io zany a, tena expérience niainanay mihitsy zany a. Tena ho azo tombontsoa be anao a. Eo amin'ny fomba handraisanao olona, eo amin'ny fomba fiainanao eo amin'ny fiarahamonina. Be dia be zao ny ankizy a, ingénieur izy na docteur izy a, fa tsy mbola ary nanao zavatra civique, tsy mbola ary nanao zavatra hoe hampandroso firenena zany fa tena hoe faly fotsiny izy hoe manana an'ilay diplôma. Anetsy ny tanora mirotsaka ny sitrapo eto Madagasikara. Misy ireo mivondrona ao anaty fikambanana toy ny skoto na koa fikambanana tanora fotsiny, mifampitaizana eo anatiny ireny, mifankafantatra ihany koa ary indrindra tombony ahafahana mahita zavatra hafa. Eo amin'ny lafim-bavahon'ny toe-karena, mbola malalaka ny sehatry ny fiompiana kofakana nofo sy atody. Olana mipetraka nefa ny tsy fifehezan'ny mpiompy ny teknika fahaiza-manao amin'ny fiompiana. Eo ny aretina mpahazo ny ankoso sy ny fahalafosan'ny sakafony. Nisy araka izany ny atrikasa ho fampiroboroboana ity lalam-piariana ity, nandraisan'ireo mpiompy, mpandrara sy mpamokatra sakafom-biby anjara. Tanjona ny amoahana fehikevitra, andraisana fehipetra manoloana ny sakana rehetra ka ijerena izay ho atao laram-pahamena araka ny fanampim-panazavana azo ara-pahasalamana ny akofakana nofo sy atody. Ampiroboroboana izany, amafisina ny fahaiza-manao ny mpiompy, entanina ny olona anjifa ny akofakana nofo sy atody, amoraina ny hetra amin'ny fanafarana ny sakafona koa sy ny hetra amin'ny fanafarana ny vaksiny amin'ny ady amin'ny aretina ary apetraka ny rafitra ifandraisan'ny mpisehatra. Fanazavana fanampiny. Dia voaka tamin'izany nisy ny fehikevitra moa zany zay mbola ho alefa boky any amin'ireo sampandraratsy tsirairay avy. Fa nisan'ny zavatra be nysongadina tato zany zao tamin'nyity androany ity a, dia misy zany teo no voaresaka tato ny resaka hetra, zany hoe tokony mba misy hetra manokana tokana ho an'ny mpamboly a, satria voaresaka tato koa tsiny na resaka katsaka zany. Dia eo ihany koa ny aretina zay mahazo ny fiompiana amin'izao fotoana zao a, teo ihany koa ny resaka tataoketra moa nefa nylazaina teo zany, fa teo ihany koa zany ny resaka famatsiana na ny amin'ny zanaka koa zany resaka kalitao, zay anisan'ny tena nasongadina tato anatin'ny resa takina zany mba isiny ny kalitao a. Dia eo koa ny contrôle, zay nga mantena malaza azy, contrôle atao eo amin'ny production a sy ny eny amin'ny tsena zany. Anisan'ny nasongadina tato koa zany ny fihinanana ny akoho sy ny atody zany, satria voaporofo zany tato a fa sakafo tian'ny olona ny akoho sy ny atody. Poulet de chair no resahako eto zany, izay diso velively ny fieritreretana hoe mamparary ilay izy. Vavaon'ny trangam-piarahamonina votsitra ny alarobia alina teo ilay teratany tunisiana Sofiane Omranich, nisy nankakery ny 8 desambra teo tany soavina Antsimondrano. Tsy fantatra nanisy ny fampirarana tamin'ny fianangavinana tsy tsy fantatra nanisy ny fanomezana vola ho takalaina. Iraraha afaka nankeriny izay fanambaran'ny fifondronana ny teratany indiana mizaka ny zom-pirenena frantsay monina eto Madagasikara na ny CFOIM fa mety anaratsy endrika ny firenena malagasy indrindra eo amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena. Fanisehoana tranga hafahafa tsy dia mahazatra loatra ny mpianatra teny amin'ny sekoly iray teny Afaravohitra Omaly. Tranga nampitebiteby sy nikorotan-tsaina tanteraka ireo mpianatra rehetra sy ny ray aman-dreny noho ny fisiany ity tranga mampiay sy mampanontanitena ny rehetra ity. Tsy fantatra mazavatra amin'izao izay tena antony natonga izany, saingy manany amin'ny iparitahany ity karazana aretina ity amin'ny ankizy hafa ny rehetra. Arahoarin'ny fanadihadiana. Tranga hafahafa, ikika, fimoezana tampoka, fiazakazahana ao an-tsekoly izay no hita tamina mpianatra maromaro tao amin'ny lise iray. Misy tamin'ireo ankizy mpianatra no nahare fotsiny ity tranga ity, misy kosa ireo izay nanamarina fa tena nisy ity tranganjavatra mampiahiahy ity. Nisy ankizy anaky efatra
vehivavy dia zareo ohatra ny mihetsika tsy haiko hoe inona ohatra ny hoe ambalavela ozy ny olona fa zareo hoe nikikika be hono dia nimeme be dia avy eo nakany amin'ny responsable dia tonga tany amin'ny responsable indray zareo dia nitomany be dia avy eo dia tany nitomany be zareo tany amin'ny responsable dia avy eo zareo voaka dia niazakazaka eraka ny couloir sy ny tokotany anaiky za misy mpianatra ohatrany hoe nidirany devoly zany dia hoe tsaiko fa zay no tenitenena za ny vehivavy efatra ambalavelona hoe voan'ny ambalavelona ny aniko fa tsy fantako tsara lisy salany de onze tamin'ny ndraika ambin'ny folo lasany ankizy fa misy ankizy mikika ho azy fa misy namako ny miara-mianatra amin'ny secondaire onze. Atreto tsy mbola nazopana zavana ny tompo nandraikitra eo anivony ity sekoly ity mikasika izany. Ranandalo nanao fanadidiana teny mpanao gazety mbola mifamaofao ihany koa ny mikasika izany. Ranyandroany kosa milama ny teny ity sekoly ity. Lafombavao hafa kosa indray tsy mbola masarika ny tanora eto Madagasikara ny fidirana an-tsehatra eo amin'ny lafiny kolontsaina. Isan'ny olana hitan'ny efa mpisehatra ny tsy fahazarana dia ny mbola kely any ka manjary manano sarotra ny miditra ao anatin'izany raha toa ka tsy manana fitiavana manokana izany ny olona iray. Misy araka izany ny hetsika maro karakarainy ao amin'ny kram entina hisotomana ny tanora hivelatra amin'n'ity sehatra ity. Fanadiana. Tsy dia liana amin'ny lafiny kolontsaina ny ankamaroan'ny tanora ireo izay manana fitiavana izany ihany no misehatra amin'ity lafiny ity. Maro anefa ny asa azo atao amin'izany ary mbola malalaka ny tsena raha ny eto amintsika. Izay ny fahitan'ireo efa misehatra amin'ny kolontsaina tsy amin'ny fitaizana hatrany amin'ny fahazazana ny ankizy ka rehefa aty aoriana dia tsy misafidy ny rona any amin'izany loatra. Tena marina tokoa izay hoe tsy dia mbola tena mahaliana ny tanora ilay sehatra ara-kolontsaina dia izay indrindra no antony apprisianay andry zareo ary amin'ny sivy ambin'ny folo sy roa arivo dia hitanay a fa ny olana dia mbola kely izy dia tsy efa zarina amin'izay ary ny amin'ny heritaona izany dia ataonay laharam-pahamehana mihitsy ny fandaharana fampahafantarana ny sehatra ara-kolontsaina manomboka any amin'ny EPP CEG lycée dia izay no ilazako hoe alohan'ny avant première ty exposition ty satria hoentinay a hitety sekoly izy amin'ny heritaona. Mba entina hisarihana ny tanora araka izany misy ny fifaninana izay karakaraina eo anivon'ny kram. Ao anatin'izany misy ny fifaninana izay hitondrana ny tetika asa mifandray amin'ny kolontsaina. Aorian'izay misy ny vola entina hamatsiana izany ho an'ireo izay manana tetika asa mendrika. Ireo tanora izay manana tetika asa izany ka te hiasa momba ny sehatra ara-kolontsaina dia afaka mametraka ny dosiany aty aminay hatramin'ny fahafolon'ny volana janoary. Amin'ny fahafito ambin'ny folon'ny volana janoary nivoaka ny nomination an'ireo tetika asa folo tsara indrindra ary amin'ny faraika amby roapolo ny volana janoary izy fanehoana ambavany izany tetika asa izany. Amin'ny fahatelo amby roapolo ny volana janoary dia ho aseho ampabe maso hoe iza ny nandresy tamin'ilay fifaninanana. Mandritra ny sivy ambin'ny folo sy roa arivo dia izy fanohanana tosika ara-bola ara-pitaovana ara-teknika ara-piofanana ho an'ireo tetika asa tsara indrindra. Amin'ity volana desambra ity no isian'izay fifaninana izay amin'ny ho avy kosa no ampiarana ilay tetika asa. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mpanao gazety misa efatra amby roapolo ao Frantsa no ametraka fitoriana noho ny fikasihan-tanana sy ny fandrahoana nataony ny mpitandro ny filaminana azy ireo. Misy ihany koa ny fitoriana noho ny fanaovan'ireo mpitandro ny filaminana tsinotsinona ireo mpanao fihetsiketsehana ao anatin'ny gilet jaune. France 24. De violence dans plusieurs quartiers de la capitale. Autour de l'étoile et des chiens. Mentiro panneau gazette, Yanou Yev, Chataurin, Fizurin, Avavulbel, Lanou, Nitsfan, Azana Samiaf, Tontan Filaminen, Nanjuchan Yetskian, Val décembre, ni Gilets jaunes, Nateo, ni gouvernement français, Afanagaz Naftovan, Afituran, Afampesana Matrak, Irono Anissan, et Méjan, le panneau gazette Fiturin, Milazan Azouaz, panneau gazette Iréom, ni Parisien, Yan Forex, Isévotif Chatam, Nabala Fiarouven, LBD 40, Kanasim, Ban Kaskamotoan, Tontan Filaminen, Avem, ni CRS, en accompagnement.
républicain de sécurité nous nano izan Wanderik Desson pakasan journal du dimanche matrak nous n'apesem tant filamina na rifa izina kasary tany amin'ny hôpitaly vetrany moa no niafary reto mpanao gazety reto ary voaterina mpiato ny asa herinandro maromaro no niratra anazo azy ny mpisolo vavava Jeremia Soa no miandraikitra ny raharaha efa nisy ny taratasy nalefany tany amin'ny prefekturan'ny polisy ao Paris taratasy ho an'ny mpanimpanolo lalàna ny repoblika ary ho an'ny ministry ny atany omaly farafahakeliny milaza fampiasana fitaovana avokoa ny valo amin'ireo fitoriana ireo ny fitoriana sasany avy amin'ny gilet jaune ny UPP izay nanisa ho dimy ambin'ny folo ny famaliana nisy teo ampanoan gazety sy mpitandro filaminana amin'ny valo desambra nanomboa ny hetsiky ny gilet jaune malohana zava-misy ny fanapaha-kevitra no raisin'ny fikambana be ny mpanao gazety nilaza ny mpitondra teniny governemanta frantsay fa ho raisina ry jereny ireo fitoriana rehetra ireo ankoatra izay nilaza ihany koa izy ho fiarovana ny an'ireo mpanao gazety ireo mba horian'ny mpitandro filaminana no mandeha rehefa misy fiatsiketsehana ny tapitra ny vaovao tamin'nyity alina ity ankasitrahana fenanao tsy nisaraka aminay hiatra amin'ny farina ary mirary ny sosiny tsara indrindra ho anao niaraka amin'ny ABC TV atrany za kosa dia mametraka ny mandrapitafa ho any manaraka indray velomojafoko.